Fa marary ve ndry ity e? Malala a! Ka tsy izany ange ry Rado fa. Za ange nalan'i dadabe sy bebe tany amin'ilay kilasimandry e! Sady za lazainy hoe maditra be hono. Ka tsy mba hikatsaka izay hahasoa anao kosa ve izy e? Dia za ve izany ianao tianao tsy hahita anao tsony? Mahita fotoana hihaonana foana tsika fa ze zany ve dia asiana olana e? Rado a! Hum? Andao ary moa tsika hivady e! Hum, tena mbola tsy neritreretiko mihitsy ny amin'izay aloha ry Malala. Sady tsy possible amiko mihitsy kosa aloha izany amin'izao e. Dia maninona indray ary ianao raha mankany amin'ny dadabe sy bebe anay e? Sady izy koa anie manadikadina anah foana dia tsy hitako mihitsy izay lazainako. Dia niteneninao anazy angaha ny fisiako? Ie, tamin'i bebe. Ka izy ary anie tezitra be taminah fa hoe nandefasan'ilay kilasimandry taratasy izy fa hoe izaho hono tsy matory any foana. Dia noterena hilaza izay natoriako. Dia niteneninao aminy koa ve hoe taty aminah ianao no natory? Ka inona indray ary aminao no teneniko eo? Zao angamba no ataontsika malala. Aiza mivezivezy aty intsony aloha ianao a. Manjary mitatra zavatra hafa. Aa ka. F'angaha raha tezitra aminà? Teneno amiko ary ny zavatra tianao ho lazaina e. Hoe misaraka ve tsika? Aleo samy haka saina kely mihitsy aloha tsika sy ianao e. Tsy midika izany anie hoe misaraka tsika sy ianao e. Aleo samy hieritreritra kely mihitsy aloha e. Humm, tena tsy vitako izany Rado a. Fona aminao ary aho raha tsy mety ny Malala, zavatra tsy resaka nataoko. hoe tsy mety anie ny ataonao e. Fa aleo mihitsy tsika aloha samy haka saina kely a, dia Aa, Rado. azoko telephone ianao rehefa eo tsika. Aiza mivezivezy aty intsony aloha. Tsy izay? Humm. Vola! Ory vola! Fa vola ve ao aminao e? Mipetra aloha mama. Zay koa nge ry Tovo no mahavoa anao e. Marina tsy mamy foana. Zao nareo dia tsisy ninoninona tadidy mihitsy. Aiza akory mama nisy an'izany hoe tsy tadidy izany a. F'efa lasa ve kala môly iny e? Vadinao anie iny e. Môly amin'ny ahoana ary? Ka tsy efa nahazo an'ilay vola tany amin'ny mama ve izay hoe ampiasaina e? Dia mbola hitady asa amin'ny ahoana koa? Humm, arindrao fotsiny ilay izy ry Tovo a! Fa nenaha fotsiny aloha rehefa tsy miala ato an-trano nareo dia izay ny zava-dehibe amiko. Ka tsisy eritreritry ny hiala ato izany ne ry Mamy e! Fa izy mihitsy no tsy haiko, efa te hitokantrano irery. Tsy izy anao va ny ditrany? Enao koa anie ry Tovo amin'iny zanak'olona iny dia ee. Mba misy tsy mety ihany anie ny ataonao amin'izy iny e! Mama hoa tsy ilaiko miaroaro an'iny izany. Nareo ve dia tsy leo be amin'iny e? Fantatro daholo ny fikafikan'iny any ivelany any. Laingalainga ratsy fotsiny ny elana ato an-trano ato hoe hitady asa. Ny nareo anie izany dia ohatran'ny mifampiandry kendry tohana e. Ka zao ary. Zaza ray ary tsy vita ato an-trano. Na dia tokony tsy ho teneniko amin'i mama ary izany. Ary efa mba mitsabo tena tokoa ve aloha nareo e? Sady izy irery ihany no mitsabo any? Chut! Aiza moa ry mama no andehanany hikarakarany hitsabo tena amin'izany amin'izy ity tsy hita lava ity a? Dia anjaranao ny manaitaitra azy rehefa rehefa variana izy e! Izay tovo ny mampivady amin'ny mpivady a! Hum! Mandreraka be ry mama, avelao any izany. Inona izao ny azo hohaninao? Sle, ty lany koa ty crédit ty. Mba omeo crédit ihany aloha ry mama hiantsoko an'izao dia izao. Izay indray ny nitovy. Tsangana dia ndana mividy ka. Maty ny telefaoniny. Tamin'i mama izany? Hum, mahatsiravina. Dia tonga avy any izy izao anontaniana dia mahita valy foana. Sady za koa rangah tsy hanontany an'iny intsony e. Leo aho. Mama, crédit hoa. Tsangana hoa dia ndana mividy. Manao ahoana ny asa Lanja? Mirindra tsara ka. Tena mahay miasa mihitsy le ankizy vaovao ao. Hay Harivola! Niditra niasa marina ao amin'ny orinasanay ange i Harivola ry Mama e! Tadidin'i Mama le namako tamin'izaho mbola kely iny e! Le tamintsika mbola nipetraka tany Ankadifotsy e! Hay! Ary mba aiza marina moa izao izy ireny e? Toa mipetraka any amin'ny rafozany izy, any Ambohimanarina. Nisy problème kely izy dia mbola tsy niteraka hatramin'izao. Manao azafady kely aminareo aloha ny ahy. Oh ry Miora a! Ahoana ry Mama? Mba mailomailo ihany aloha ianao ity e! Fa ity vadinareo anie kararotin'ny olona amin'ny fahatsorana e! Sady ny vehivavy amin'izao fotoana anie ry Miora ka tsy. Za indray koa nendry Mama. Tsy tiako Mama amin'ity ratsiratsy saina ity e! Efa antenanao tokoa ve Mama amin'ilay fitsangatsanganana amin'ny lahady? Ka za anie ry Lanja tsy hivoaka indray e! Fa efa hi-inviter an-dry Harivola sy ilay namanay ireny aho dia ohatran'ny hijanona ato an-trano ihany. Lanja izany tsy ho eo? Programme-ko amin'io ry Mama a! Misy asa kely ataoko izay any am-piasana dia arakarak'izay no afahako na tsia. Sao dia tokony hisakafo amin'izay? Lila! Efa hitanao vonona ve ny sakafo? Tsy tonga dia arosonao fa inona mbola endrasanao? Hitako. Ka efa prêt ka! Ndao sakafo ary e! Ndao ary! Fa manina hoa izy iny alan-dry foana e? Inona ny antony? Tsisy resaka antony fa mahatsiravina anah fotsiny. Hay! Tsy mety ky izany a! Ndry koa ky mankahalahala olona fotsiny. Fa misy idiran'ny vitsika amin'ny pétrole koa nga? Zay indray ndry a! Hay ndry ve ny dikan'izany? Tsy haiko, ohabolana izany e! Eny e, ka ohabolana ho an-dry mihitsy nge izany e! Hoe aza miditra amin'ny tsy tokony hidirana. Ishi! Lasa ve ky izy? Aleo ky handeha any a! Sady inona koa nefa ny itenenana-ndry anazy an'izany e? Fa zao ky a! Omeo crédit kely aho fa ny crédit ako lany. Ataon-dry inona? Hetsoko olona vetivety. Vetivety ndry a! Vetivety fa. Cachez ny numéro-ako. Zany e! Ah, ndray tsy mandray nge k'ilay olona rehefa caché. Dia ataovy tsy caché indray izany ko. Allô? Bonjour. Ie, Felana. Aiza kay ny afaka ahitako anao androany fa misy hitadiavako anao? Ay, tsy manina ka. Aa! Tsy niomako ity fa nioman'olona. Ay, meko anao niomako avy eo. Ok, merci, à tout à l'heure. Merci beaucoup Kia. Ndao Kia andeha. Dia ahoana lty e? Fa nga licence fara lty Mbola teto amin'ny tanàna ange lesy zay dia efa nisaraka. Kozy ve? Fa ahoana le? Ze sipa manja eto amin'ny tanàna koa ny ohatran'ny lasa daholo lty e. Ny bandy koa ary zao mety handehiko. Aiza? Fa ahoana? Ndeha hitandikandrina eny ville any. Zany an! Hiala amin'ny tanàna koa zany lah. Miandry an-dRabô fotsiny aho dia tonga dia miakatra kely any aloha. Sitrany hoe mba raikitra le any. Tsy mahafoy an'i Fara elah. Eny e, zany aloha tany lahy tsy ferana. Fa na izany aza miandry an-dRabô fotsiny tonga dia miakatra. Tonga dia mikandra any. Zany an. Hum. Tamy iny Rabebe. Bon bébé. Bon bébé. Manao ahoana nareo? Zay le tsy laitrako aminareo tovolahy eto an-tanàna eto mihitsy a. Maninona ry bébé? Manoko resaka fotsiny tanin'andro. Resaka ny ho avinay zay fa tsy hoe inona. Ka mandra-pahavitan'izay a, andana miasa io ny tany malalaka. Fa ny olona ve tsy hiresaka aminareo ry bebe a? Eo dia lozana manoko resaka fotsiny eto. Rahoviana marina moa no tonga i mamanao io ry Aro? Any akaikin'ny fara volana any fa fa ahoana? Mitady azy angaha bebe? Tsy maintsy mitady azy aho ka, hahalalako izay tena rainao. Efa voadio daholo ny any ambony any? Eny tompoko. Ny douche sy ny WC koa efa voasasa? Ose, ary toa isaky ny miditra amin'ity trano ity a, dia mahita an'io zaza io miasa mafy ohatr'izao foana. Marina e, mba omeo fanazavana marina avy aminao mihitsy. Inona fanazavana omeko anao amin'izany? Tsy ataonao raharaha angaha izy io? Eny e, marina ange fa misy ny raharaha fa nefa misy ny raharaha mafy tsy tokony ho ataony. Ahoana moa izy no tsy tokony hanao raharaha aminao e? Fa ampiasainao mafy loatra ohatran'izao izy e. Fara, apetrao kely io anaka fa mipetraha kely ianao e. Ary ndry ty koa ve marary no toa antsatratsatra ohatran'io e? Tsy haiko nenitoa fa ohatran'ny reradreraka be izany foana zahako. An! Zay izany, vizana izy e! Vizana izy e! Huh! Zao no teniko aminareo aho. Manomboka androany, amin'izao ora etena izao, tsy mahazo miasa mafy intsony ianao anaka. Azonao zany e? Tsy mahazo miasa mafy intsony izy. Fa za ndray zany no tiana ho anao an'izany? Shh! Hatramin'izay nge ry volana e! Raha hatramin'izay vitanao foana ny niasa teto, maninona ianao raha maka mpiasa? Fa nga io farakely io kosa tadiavinao mpiasanao ato? Tsy mpiasanao anie io e! Eny e, tsy maninona nge fa za afaka manao izay zavatra vitako e. Tsy ilaina zany fara, zao no teniko aminao an, zao no teniko aminao anaka. Rapitso ianao an, omeko vola. Azonao, mandany ianao mitady fianarana, ze mahasoa, ze hitanao mahasoa anao. Ze fianarana mety vitanao, ataovy. Omeko vola koa ianao an, de mivitana akanjo. Zay an. Misaotra dadatoa sy nenitoa. Eny ry atsy a. Ary mandana amizay ianao an, ry zakely zay sy nenitoa. Zany an, zany de antana miantsena. Fa de inona loatra no mahadiran-dozanao nikarakarana an'i Kala an'iny? Averiny impiry efa miresaka aminao ty e! Diran-doza anao amin'inona? Za mahatafita ny zanako ao tsy diran-doza. Zao ko misy amin'ny farakely iny ko lazainao diran-doza. Ary zao no teneniko aminao volana a! Tadidio tsara, fati-drahako anie ny rain'iny zaza iny e! Tsy afaky ny hamela an'iny amin'izao mihitsiny aho. Inoanao an'izany sindany e! Alohan'ny andehanako aloha ry Miora a, dia mbola te hiteny kely anao ihany aho. Hoe ahoana ry mama? Inona moa nampingampinganao nampiditra io namanao io amin'ny orinasanareo io e? Shh! Zay indray koa nendry mama. Fa maninona e? Ny mama isaky ny misy zavatra kely mitranga dia ohatran'ny manana saina hafahafa foana. Eny e, ataoko ahoana moa rehefa tsy heno ahy ianao fa nampitandrina anao fotsiny aho. Aleo handeha amin'izay fa mba antanontanio ihany ianao ry Rindra fa mety mahafatapatatra zavatra ihany re indraindray. Eny Zay fa ary e. veloma e. Hay, nga noana sahady nareo dahy? Noana be ve? Ndraso aloha a. Tsy mana-madinika aho fa zarao fotsiny ity a, zarao anareo dahy. Zaraina mitovy tsara fa tsy fetsifetsy a. Lila! O ry Lila! Ahoana izay? Petraho aloha ndry eto fa misy zavatra tiako hanontaniana ndry. Mahatsikaritra zavatra hafahafa ve ndry ato an-trano ato? Humm. Tena tsisy ka. Zao fotsiny teneniko an-dry ry Lila a. Aza be be resaka ndry amin'izay zavatra mitranga ato na misy inona ato na misy inona. Azon-dry moa izany e? Dia inona koa izao ny resakareo sy Mamy Jeanne? Aa, izay angaha no resaka fa izy fotsiny no nanontany anah tao an-dakozia. Dia ahoana hozy izy? Dia hozy izy hoe inona hono ny resaky ny ramose tamin'ny telefaonina? Oadray, fa angaha misy an'izany? Tsy haiko aloha, tsy haiko na misy an'izany na tsisy, tsy haiko ah! Eny e, ka ny tiako fantarina hoe inona ny resaka tao anatin'ilay telefaonina? Tsy haiko, tsy fantatro fa izay fotsiny fantatro. Ohatran'ny mba tena tsy tiako mihitsy ilay adinao iny Roger a. Namako tena azoko antoka ry iny ry Harivola a! Inona ary ity? Hum, ianao mahazo antoka anazy fa tsy za mihitsiny. Ss, sady efa vita koa zany fa aleo hivalona any e. Hum, dia mba ahoana moa izany ny programantsika aloha androany? Nenaha zao andeha hiasa aho. Ndeha hiasa? Dia ahoana ary izany? Hum, nenaha zao andeha hiasa fa nenao no tsy haiko. Izany hoe raha ny tianao hatongavana izany dia tsy afaka hiaraka mihitsy tsika androany. Lety e, tena tsy possible izany Roger a. Andavanandro za miasa, week-end za ao an-trano. Tena tsy possible intsony izany e. Ny dikan'izay izany? Vita hatreo ny tantarantsika. Izay no tianao hatongavana. Ka tsy hiasa ary ve za zany aminao e? Sa hisaraka amin'ny vadiko aho? Izay no tianao? Dia ahoana ary izany le zavatr'olona? Raha izay no teneninao amiko eo, dia le zavatr'olona ahoana? Aleo fa miantso anao za e. Sa tsy mety izany? Ka raha izaho no miantso anao maninona moa? Hum, zao aloha dia apetrako eto an. Matoa zay za tsy mandray telephone, miasa be aho zay. Na koa eo ny vadiko. Hum, izao i Harivola a. Mba tiako ho fantatra ihany e. Mbola tia ahy ve ianao sa tsy tia ahy intsony e? Ohatry ny hafahafa anie izany resakao amiko izany e. Sii. Mahafana akia e. Hay ndry solokapa, za akia meo kapa fa reraka be a. Hum, mipetraha akia fa tsy iny. Ary aiza akia le rideau etsy? Mbola tsy napetaka akia fa mbola mandamina mihitsy izao fa. Milamindamina kosa aloha ndry izao e, zay vao vita. Ndana aloha jereo le goûter fa noana be za. Izy koa isaky izay mahatsiaro dia goûter foana nefa tsy mety matavy mihitsy. Ka sady tsisy koa ao ka, kamo be kia ahy hivoaka any ah. Ndry aloha amin'ity vavan-dry mitefotefoko ity, jereo ange ny anaovan-dry an'i Lova e! Hoe vitsika e, pétrole e, tsy haiko e, maninona e. Ndry ihany no te hanisy sira teo fa izy ary tsy nahazo an'ilay izy akory. Ary neninareo nga tsy, mamanareo nga tsy ao? Ohatran'ny tsy hitako mihitsy. Miasa izy. Izy sy le any iny matetika hitako foana. Iza le chauffeur Rado moa? Nga tsy mahatsiravina mihitsy. Fa nga koa ndry tia an'le Rado? Aza mivadika doha, sao dia mivadika doha ky ndry ity a! Ariako aiza Rija? Sady izy ange tsy dia maninona e! Sa iny aho mamanareo? Voatingina eo ange ny vavan-dry farany e! Miteniteny foana tsy. Za angamba ry kala a! Raha sitrapon'Andriamanitra dia hiasa any province. Dia ahoana akia ny fianarana? Nahita contrat tany trois mois ange za e! Chut! Dia ajanona kely aloha ny fianaranako, sitrany e! Dia iza indray akia izany ny hanao témoin amin'ny mariage-ko? Izy koa aloha amin'izao mariage-ny izao dia efa maika mihitsy an! Fa ahoana aloha e? Fa ndry ve tsy mba fa ndry ve tsy mba te hanambady e? Tsy te hanana tokantrano? Sa ndry tsy mba maika? Hum, matahotra akia za. Izay olona fantatro rehetra ange akia misaraka daholo ny ankabeazany izay manambady aloha e. Tsy matotra izy izany. Izy koa aloha an! Fa Rija zany matotra be e. Ka tsy hitako anie izay atao anao raha tsy milaza ianao hoe inona no mahazo anao e. Fa dadabe ve ry bebe tsy mipetraka an-trano foana? Za nefa te hiresaka aminareo. Resaka inona? Za hipetraka any amin'ny Dija amin'izay. Hum, mbola resaka milamina izany ry Malala a. Sady hitanao teo Tija hoe hanambady an'iny tovolahy iny ko. Dia ahoana? Ndry, fa misy inona? Fa inona ity mampitomany? Hum? Zaho aho tsy hipetraka aty aminareo intsony. Za hipetraka any amin'i Tija amin'izay. Za aloha Rafaritra dia efa niala nenina mihitsy nanontany an'io zaza io fa tsy mety niteny izy e. Ary Tija teo moa naka izy e? Sa efa lasa? Nisy nitahafiny hoa aho e. Adinoko tokoa nge niteny taminao fa nisy lehilahy nentiny indray nge teo e. Adray? Hoe haka azy ho vady hono. Hampiditra divorce amin'ilay vadiny taloha. Ok aloha, rehefa tonga eo izy resahana izany. Fa ity mahazo an'i Malala aloha no ahoana e? Chut. Fa maninona mihitsy ianao ity e? An? Za tsy hipetraka aty aminareo intsony. Fa inona ny antony? Za fotsiny tsy hipetraka aty aminareo e. Za aloha ry Malala dia tsy manaiky an'izany mihitsy a. Nga ze tianao no atao? Toa mitomany ianao e. Fa maninona Malala e? Hum? Maninona? Dija, zaho aho hipetraka any aminao amin'izay. Sady za efa nalain'i dadabe sy bebe tany amin'ilay kilasy mandry ihany. K'inona moa ny olana amin'izany e? Tsisy problème izany. Mipetraka any amiko ianao rehefa vita soamatsara ny raharahanay sy ilay olona ho vadiko. Ah, ary Tija, tsy manaiky an'izany mihitsy aho. Tsy manaiky an'izany mihitsy aho. Dadanao mety manaiky, ianao mety manaiky. Fa raha izaho tsy manaiky an'izany mihitsy. Zay vao tonga. Moramora ianao ry Tovo a. Taiza moa ianao? Ary maninona ianao mamono téléphone? Niasa fa andeha ho aiza e? Niasa taiza? Hum, petraho ianao. Ay, aza avy avy eo ry Tovo a. Taiza ianao? Ary maninona mamono téléphone? Ze marina lazaina. Niasa. Ka marary ve ndry ity e? Malala a! Ka tsy izany ange ry Rado fa za ange nalan'i dadabe sy bebe tany amin'ilay kilasy mandry e! Sady za lazainy hoe madiotra be hono. Ka tsy mba hikatsaka izay hahasoa anao kosa ve izy e? Dia za ve izany ianao tianao tsy hahita anao intsony? Mahita fotoana hihaonana foana tsika fa ze zany ve dia asiana olana e? Rado a! Hum? Andao ary moa tsika hivady e! Hum, tena mbola tsy neritreretiko mihitsy ny amin'izay aloha ry Malala. Sady tsy possible amiko mihitsy kosa aloha izany amin'izao e. Dia maninona indray ary ianao raha mankany amin'i dadabe sy bebe anay e? Sady izy koa anie manadikadina anah foana dia tsy hitako mihitsy izay lazainako. Dia aleo samy haka saina kely mihitsy aloha tsika sy ianao e. Tsy midika izany anie hoe misaraka tsika sy ianao e. Aleo samy hieritreritra kely mihitsy aloha e. Humm, tena tsy vitako izany Rado a. Fona aminao ary aho raha tsy mety ny Malala, zavatra tsy resaka nataoko. hoe tsy mety anie ny ataonao e. Fa aleo mihitsy ntsika aloha samy haka saina kely a, dia Ah, Rado. atsoko telephone ianao rehefa eo ntsika. Aza mivezivezy aty intsony aloha, tsy izay? Humm. Vola! Ô ry Vola! Fa vola ve ao aminao e? Mipetra aloha mama. Zay koa nge ry Tovo no mahavoa anao e. Marina tsy mamy foana. Zao nareo dia tsisy ninoninona tadidy mihitsy. Aiza koa ry mama nisy an'izany hoe tsy tadidy izany a. F'efa lasa ve kala môly iny e? Vadinao anie iny e. Môla amin'ny ahoana ary? Ka tsy efa nahazo an'ilay vola tany amin'ny mama ve izay hoe ampiasaina e? Dia mbola hitady asa amin'ny ahoana koa? Humm, ary ndrao fotsiny ilay izy ry Tovo a! Fa nenaha fotsiny aloha rehefa tsy miala ato an-trano nareo dia izay ny zava-dehibe amiko. Ka tsisy eritreritry ny hiala ato izany ne ry mama e! Fa izy mihitsy no tsy haiko, efa te hitokantrano irery. Tsy izy anao va ny ditrany? Tenenao anazy angaha ny fisiako? Ie, tamin'i Bebe. Ka izy ary ne tezitra be taminà fa hoe nandefasan'ilay kilasy mandry taratasy izy fa hoe izaho hono tsy matory any foana. Dia noterena hilaza izay natoriako. Dia noteneninao aminy koa ve taty aminà ianao no natory? Ka inona indray ary aminao no teneniko eo? Zao angamba no ataontsika malala. Aiza mivezivezy aty intsony aloha ianao a. Manjary mitatra zavatra hafa. Aa ka. Fa nga raha tezitra aminà? Teneno amiko ary ny zavatra tianao ho lazaina e. Hoe misaraka ve tsika? Enao koa anie ry Tovo amin'iny zanak'olona iny dia ee. Mba misy tsy mety ihany anie ny ataonao amin'izy iny e. Mama hoa tsy ilaiko miaroaro an'iny izany. Nareo ve dia tsy leo be amin'iny e? Fantatro daholo ny fikafikan'iny any ivelany any. Laingalainga ratsy fotsiny ny elana ato an-trano ato hoe hitady asa. Ny nareo anie izany dia ohatran'ny mifampiandry kendry tohana e. Ka zao ary. Zaza ray ary tsy vita ato an-trano. Na dia tokony tsy ho teneniko amin'i mama ary izany. Ary efa mba mitsabo tena tokoa ve aloha nareo e? Sady izy irery ihany no mitsabo any? Chut! Aiza moa ry mama no andehanany hikarakara ny hitsabo tena amin'izany amin'izy ity tsy hita lava ity a? Dia anjara.